1972 2022, 50 ans de concert Mahaleo. Anjaran'i Toamasina indray izao, tarika Mahaleo ankalazan'ny 50 taona ny akarany an-tsehatra. Fampisehoana indroa be izao miaraka amin'ny tarika Mahaleo hotronin'ireo taranany. Fotoanantsika ny zoma 9 décembre, cabaret miavaka ao amin'ny Espace Telamaris, manomboka amin'ny 9 ora alina. Billet simple 30 000 ariary, couple 50 000 ariary, réservation 60 000 ariary. Fampisehoana goavana ao amin'ny gymnase Soavita ny alahady 11 décembre amin'ny 3 ora tolakandro, PAF 7 000 ariary. Revy hafa mihitsy iarahantsika eto Toamasina mivazo ny hiran'ny tarika Mahaleo miaraka amin'ireo taranany. Nasaina manokana Michaela La Voix d'Or, partenaire Orange, Meti Service, boisson officielle THB, partenaire média RTCM, Radio Soleil, Cicel, FMA, Cool TV FM. Tongava maro e!